Ny fiomanan'ny mpianatra rehefa haka BEPC sy Bac. Fascisme, Benito Mussolini. Nazisme, Adolf Hitler. Fascisme, Benito Mussolini. Nazisme, Adolf Hitler. Ô zalahy reto, mba ataovy resaka mahatsy am'zay lesy ty fianarana ty fa tsisy dotsikirotsiky tsatsatsatso ony anie izy ty. Keresto shetisi keste keresto. Ô de narana daholo zany chapitre marobe io. Dengany koa cerveau ny lahy zany. Ka tsy fantatra mihitsy ne zay voaka eo e. Say lapa aminany. Aza manao jery ny piso karahan'io aho. Italahy 2023 zao première guerre mondiale, 2024 deuxième guerre mondiale, 2025 troisième guerre mondiale. Jesus! Jesus! Révolution russe. Guerre froide lesy e. Oh, azafady Jesosy ah. Marary e. Ianareo nenina. Ah, nareo koa de misahirana. Sujet efa mifohita isan-taona anie io e. Ampidiriko anaty groupe de discus fotsiny anareo a, de mandoa sarany kely. Fa tsy manahirana ve zany? Manahirana fa efficace. Eh! Shit God! Crise, guerre, décolonisation. Ah! Boss marina manafo io. Ah! Hitako manko le adala mpisaha foana tany am-pianarana. Nareo ty tena old be ka. De ahoana zany fomba ijeren'ny lahy farany lahy ao? Chat GPT reto ampiasaina raha te ho tafa. Hein? Génération mivoatra. Bon, karaha an'ity zany anaovantsika anazy. Pronostic zany mianatra guerre froide hein. De madame Fohity zany mampiditra antsika anaty groupe de Fohity hein. Fa ianaro foana crise 1929. MP MP MP. De boss zany mandika leçon complet amin'ny vatany. Fa soraty ngezangeza foana leçon de décolonisation. De iza koa moa? De chat GPT zany rehefa misy fanontaniana tsy ara-dalàna. De lahy zany inona no ataon'ny lahy? Za zany miantoka sakafontsika atoandro. Oh vare vare, tsy voky koa tsy vare. Fier fo malagasy za ke tsy voky koa tsy vare. Oh vare vare, tsy voky koa tsy vare. Fier fo malagasy zaho tô tsy voky koa tsy vare yake.